Ravaniasa môna zegny. Ya Ravaniasa zaho e. Ah, ka nankôry? Anà karaha taitaitra? Ary anà mbola tsy namasaka hanigny jusque zeo e. Ehe, za koa fa tegna tsy nahefa e, tsy fisian'ny zaza an-tragno akato. Ke avy amin'iza ma zany izy koa tsy avy amintsika roa? Antsika roa tsy fampiteraka. Tsisy azo atao zegny fa zegny laky tsy Zagnahary e. Za nefa mangataka fisarahagna aminà fa anà tsy magneky e. Ke na mandeha na tsy magnino fa tsisy raha azonà indesigny ato fa lamban-koditrinà ndraiky lambanà sasany refa indesinà any e. Za boka tsy hiditry zegny koa fa misaraka raha saigny raha jiaby ake. Dia asaontsika misy maly be zegny fa izy koa sitraponà fogna raha ialanao ato, tsisy raha azo indesinà izy koa tsy lamban-koditrinà fogna. Madigna anao tsara, tsy madigna anao mipetraka. Moi zany môstô! Ary zao basy e, za tsy magneky koa tsy miteraka. Magnino ma anà ty? Andranto! Izy koa zegny an-tanàgna na sy tragnonao e! Aza mipodipody aminakahy ty e! Zy mô voatery andranto fô za kony afaka mandeha mizaha zanaka havako reto tarimitsika akato. Izao izy e! Izy kô havanà fa tarimitsika ato, za tsy magneky fa mila zanaka havako regny fogna tarimitsika ato. Tsy hainà avy aminareo agny le tsy miteraka e! Akôry fa mitsapa atsika, za hiaraka amin'olon-kafa, zavana ze ve za voa. Ary atsika fampitsapa e! Zany de araka amin'olon-kafa koa, zavatsika zoa tsy miteraka amintsika roa e! Efa fisarahagna baka ambadiky zegny, raha say entagna, atsika ve samy mbogna an-tanimboany. Voalohany indrindra edy e, za tsy rasa entagna zegny, satria vôlako nitady zy, fa zaza zegny, zavatsika miandalagna eo, hikasiky zegny. Isan'andro zay, zavagna miandalagna, zavagna miandalagna, fa ela zay o, tsary nisy. Mandigny antsika v'zay hanitry, v'zay mandeha miteraka an-tany hafa amizay. Resaka tany aminakahy zegny resaka fantatsika andavanandro ke ajanony resaka antsika zegny fa za ity hihinana. Ana mô tsy mahay teny gasy za tsy nandoko za ana kô ty inona nda mandeha amin'ny hotely fa za andeha antanimboako agny sy antanimboako hely baka. Dikan'izany baka anah efa mitady tady ady aminakahy ato mihitsy baka anah isarahantsika e. Eh tsy haiko eh ze ndresanao azy eh za fa andeha eh bye. Vaiavy igny zegny fa mila hivadiko ndry plan nazy e, mbola azy igny ambesako am coin. Za ndeha tsy mafimafy loha anazy igny za. Lalahy tsy miteraka be io, tsy mbô mbela ny ôlo hizaha ny anjarany, eto za mandigny lalahinaha. Hum, izy koa te ho edy vadiko zay. Za lahy tsy nitaiza zaza manokana magnano tô e, tegna marigny. Ary zanakanay amin'ny kambagna koa. Araiky lalahy, araiky vaiavy. Atako magnakôry hamelogno izy tô. Ary amin'io, vadiko nandeha nagnano maramila roa tagno akagny. Tsy hay tsy navy. Amin'ny tsy ary regniregny, tsy hay na velogno na maty. Asa fa nanambady feky. Ma, mampiasa loha zah zanako reto eh! Noho ny fitiavako zry dila loatra fogna, atako vola fôtsy feky am tagnagna zreto. En plus ny atako agnaragna mpampanjare feky amin'ny sôratra volafôtsy tô. Samy agnamboarako vangovango volafôtsy feky izy reto. Samby asiako soratra franco aby am vangovango reto satria zah ny agnaragna mpampanjare. Andeha ampanefy volafotsy rô zahy satria mety mbola mahampy vôla akato zay agnamboarako zany. Satria bôka kôfa vita asan'i Franco mipody avy agny, mbô mahita agnaragna anazy mipetaka amin'ny vangovangon'ny zanany re agny, mbô falifaly izy avy agny. Andeha aiza moa tsika io chérie? Atsika chérie nitsangatsanga akagny mpifôtaka akagny. Ampitahako ny ceinture na fa tsika somary mandeha mafimafy atsika io. Fa tsika mipody avy agny ndraiky miezaka tsika mijanogno antafendakagna ake tsika mividividy lako atantsika kabaka. Ya chérie, ataoko mafy tsara io fagnapitahako ceinture ty niany. Ke na moa bebe tsy nagnano excuse nialana tam vadinà tagny? Halako manko sao de an miady koa nareo eh. Ah tsy excuse ata zegny moa za kofa tsy hitany fô fa hainy za fa tsy sady za tsy nahefa tsy miterateraka to. Ah bon, izy io moa jusque aminareo akagny le miadimiady magnoloagna tô tsy fitirahagna tô ha. Ary io moa tsy fa miteraka koa re ndreky vadinà. Oe, izy koa mba hay na vola laniko tam vadiko tsy mety niteraka jusque niany fa tsisy tany tsy nomboagna donc ninay koa nefa ankigny amin-jagnahary feky eh. Donc ny tsika roa donc tegna ny anjara amin'izy tô eh, mety za donc anjara pitiavagna anazy egny. Atsika koa mifampiteraka Teresa, tonga de roasiko antragno aka vaiavy io, andany hanigny fogna raha tany agnaty tragno, ha! Magnanjany kô bôka le agnaty eritreritrinakahy ataoko départ Johnny lasa tian'ny lalahy an-tragno aka igny. Sady za fa tsy ameny fanagnana i. Ndeso môramôra tomobily chérie karaha nahay nandeha nafôna zegny. Tsy hainà moa clavier tô nefa kapoakako tô chérie e. Ma ino sy efa mitsaka lalagna. Oay! Tsy voapesiko frais fa tô tonga de doboky akagny zay olona anatiny e. Oay lahy! Ajanony malaky tomobily ma sao de fogna maty ake de mbola koa mbola velogno de tsy ka l'hôpitaly. Oh tsy ndraiky maty eky ary tsy tsy karaha misy zaza rô ihany aloha koa ny zavantsika izy io. Ma alô eh! Ary za nefa mandeha cinquième nefa tsy possible le fitanako frais tampotampoka fa tsy maintsy igny ny vahaolagna hitako farany e. Raha ohatra zany pezy frais ny mety antsika anie na ty am sto ko azonao am sto e. Vao tsy zay le vahaolagna hitako farany. Mazy reto zazamena roa eh! Ahondrano agnaty tôbily malakilaky baka zaza reo. Azonà zany? Atsika niany koa takatra fokonologno aketo anie mety maty atsika niany Teresa. Mba malaky ho azy zala dabodabo zala Teresa. Malakilaky. Ho azy aby kambory! K'efa tin'olo ambela aketsika andihy lefa. Zany aloha Teresa mbola akany fa le adidinazy magnabe zaza reto raisintsika e. Atsika feky hiezaka karakara zaza reto fa tsy possible fitongasagna indeha teritsika e. Nata havan'zy tsara hay vao maika tsika azon-draha manko. Mbo aloaka etsika e! Avodio varavaragna anah igny. Ary alô e! Mbola andeha mafy koa? Aha, atsika anie hipôty fa atsika tsy andeha agny eky e. Mata mankory eky zaza roa reto? Raha tsotra anie zany Teresa oe. Allez tonga de raiky lehilahy atao tazomiko de raiky vaiavy tazominao e, tanana tarimina a. Eh, mety ndraiky zany e. Oa Teresa, mba hitanao vangovango am tagnana zaza reto? Ary raha mahagaga anie misaoratra Franco ny agnaragna misaoratra am vangovango ndreo. Mon, mety agnarana zaza aminah io doko Franco zegny. Anatoa moa raha nazy io, tsy mba hitanao moa izy re samy Franco samy Franco, araiky anie vaiavy araiky lehilahy tsy possible zany agnaragna reto e, fa tsy maintsy mametaka agnaragna tsika. Ehe, mety misy antony donc agnaragna Franco io moa ambilao ake vao jusqu'à zare geda igny. Fa agnaragna araiky tarimiko tô tsy maintsy asiako agnaragna. Ary ninakah anie mba magnanjany koa e, tsy maintsy Franco agnaragna. Fa tandremo Teresa vangovango volafotsy am tagnagna zaza ary anah wala tana raha hafa, mba tazomo e, mba matao raha Zagnahary. Ehe, i boka fa souvenir an'i mamany aminjare. Ary hafatra farany ambarako anah Teresa, Mba aza mikapokapoka anah tsao maregny ô zao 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 e olo voadona tôbily e raha ôhatra regny ndre atsika anie miaraka migadra amizany fa tsy za raiky e. Oui za boka tsy mety tenenigna zegny e. Ravitaiza ma natao e? Anà tsy efa miaraka tamin'ny lehilahy anà tany koa. En plus izy zegny mbola zanaka anà mpandoky an-tragno ato. Zegny tsara fady, tsy fadiko olo lalahy mandoky zegny e, zy mô tagnina tagnanao ze vaiavy fô mandoky. Ary iny koa hivaram-pitsana aminakahy ato. Izy koa tsy mahavita raha ato anà, ndana mandeha agny. Calme anà mô, tokony hiarabe-nà za mitonga zazamena tô. Zany ka zoviko manangalarina ahy. Raha nisy olo natma tagny. Moa aza mikabokaboko anao e, fa tô fanomezam-pahasoavana. Tarimintsika zaza tô atsangantsika zanakantsika roa. Anah io mba raha nangalatra zaza sa nanankory? Tsy mazava aminakahy fa azavay tsara be aminakahy eh! Sô za tafanano fitanimpilaminagna am raha ataonah ty anah gadragadra foagna. Zao izy eh, tantara lava be izy ty. Moa izy tô ndraiky tsisy problème, ary tsy zaranah moa tsika nahazo zaza tô, tsa mbô falifaly anah. Ya, izy koa zegny izy tsy magnino ndraiky fa za aloha ka tsy voatsivôtry izy koa tsisy geda agny eh! Ary izy koa misy pimpin mikasiky anah ialako bala e! Raha zo manaragna zaza etiana tamze. Zegny baka agna fagnontaniagna toko apetraka ana aminakahy fa tsy anah masiatsiaka fô. Izy ty ndraiky vaiavy e! Izy koa zegny izy forogno feky anaragna azy io e! Za tam lalagna tagny fa nandinidinika agnaragna anazy, Maria dôko atantsika agnaragna azy tô e! Aô, tsy magnino basy izy koa zegny tiana amzy io e! Ke ino mô rô natanah io aô? Ô, natako atody foeky e! Aa! Sady mila taro masirosiro tsara bekiny moa satria boka mafimafy mitaiza zaza tô to ato. Dikan'izegny, maraindraigny ana mandeha bazary agny mandeha mividy biberon sy lamban'ny zaza e. Eh vôla boka apitrao ake moa ko nde vidy lamban'ny zaza io pare za amizegny. Ela ny ela fa nisy zaza mitomagny eky antragno ty ato eh. Ahena tsara be amizay zy hitana tsara be amizay hatsaragnany misy zaza. Antsika zety efa tsy miasa lohan'ny hiteraka eky moa efa misy zaza amintsika akato. Raha mahagaga za ndraiky misy olo akagny bikibo mangala zaza ndraiky tsy olo lefaka nefa tsika maniry zaza tsy mety mahazo. Olo baka zegny sambo amin'ny anjaranazy zegny sambo amin'ny raha tondrasan'i Zagnahary azy. Za ze hivolagna amin'ny namako tsy manambady regny ko bikibo aza alagna e! Na zahay ze tsisy mitady, ke le namen'i Zagnahary ndraiky vonoigny. Marigny raha volagninahy zegny madama. Zare kô voa tsy takatra saignin-jare mihitsy zegny. Ho zaho edy madama, izy ty edy fanontaniagna adaladala e. Ha, ino ma zegny? Sô de na taminah mbola tsy nanambady tany, matetika anah mangala zaza. Zay amizay nanambady tsy nety niteraka. Tegna tsy avoniko anao izy ty chérie ma. Tegna za te nagnano zegny moa tegna nanegny eky za zeto eh. Impiry nanao douche zaza eky anao e? Ma tegna intelo ndraiky zay eh. Humm anah masaiky raha eh. Anah hamono tegna? Raha zegny ko mampigadra eh. Marigny ko raha zegny mô ray aman-dreny masiaka fa tanoragna efa izy edy zegny. Fa tanoragna de manana ny fatagny anah. Sioko nie nare lalahy fô zio eh. Bon, ajanona ambasy malomalo zegny eh. Ho avy ny zaza fa kerikerentsika amizay ty. Aon heky aminao edy eh. Zany klaxon tomobilinay zany eh, raha nagnino koa moa izany? Oazana, za fa ela mi-klaxon ka raha mety tsy mety sokafina varavaragna ato kony misy entagna mila bataina akato eh. Ah. Ehe, tsara heky zany. Sokafy varavaragna io fa io misy raha alainà io. Ary tsy zaza. Ya, voalazana ty, zaza izy, ke nagnino? Ana io tsy nangalatra zanak'ologno. Mba midiro an-tragno ity zaza io fa tsy raha hoe be be resaka ake fô. Karaha misy lilo an-tôbilinay. Izy iny misy benglôly tamin'ny lalagna tagny voadona tena potipotika izy tao. Ha, izy koa mbô he aody raha nandalo tagny. Oa be tomoagny lastô eh! Mangina ah mangina dodo mangina ary antegna tô tsy raha misy nono amegna zy. Ameo azy fô raha natao tsisy ranony kony eh. Anà za mankalefa kôlôky eo. Kena tagny moa tsy nitonga biberon zy. Zavo agnatin'ny carton ny entiko fa izy io eh. Voila, karaha misy vangivangy volafotsy aminazy ty. Ary misaotra Franco. Iny eh raha niaraka taminazy navy avy tagny fa mbola kefy eky eh. Oya, taiza moa nazahoana azy tô ramose? Za ndre falifaly nahazo zazamena ty. Ah, tantara lava be aloha zany eh. Aleo aloha ny azontsika tarimigna e. Antsika mangataka amin-Jagnahary mba tombo soamantsara zaza tô. Ah za fa nisy agnaragna nieritreritro tamizy tô eh. Azovy eky agnaragna zany mbô mety am clavier moa raha zany ah. James Lando. Ha! Tsy ndraiky agnaragna lelahinahy talôha zany apetapetaka amin'ny agnaragna zaza e. Zagny tegna agnaragna tiako fa vao vinavinako apetaka amizia nare kôfa tonga. I moa he, tsy raha entegna aby lelahinare talôha agny izy io apetapetaka ndraiky eo James Lando, James Lando. Ary agnaragna lelahinahy zay ne regniregniko misy James James andraha zany. Ehe lasika tsary nampirafy. Zao koragna lasika e, ana aman-tompoko niany tô tsy mahazo magnano hasa hafa eky fa ataovy hevitra zany ahgeda i zaza io ary mihazaza mangataka amin'ilay Nahary zany mba ho be soamantsara io zaza io. Ary ke zovy andoky e, anah olo miasa za mitaiza zaza i. Oa, zy moa zany Atsika afaka mitady mpiasa any amin'izany e! Magnampignampy anah ke! Za mandeha miasa de na mitaiza de mpiasa magnano asa madinidinika ke! Zany mbo mangataka aminah za aza mirendreky enah fa haiko ne mahatonga anah mirendre tsy fisian'ny zaza antragno e. Marigny ndraiky anie teninah zany e! Ary ze matokisa anah fa za tsy handehandaiky mba hiezaka eto fogna dodoko agnaty tragno toy ato fogna. Hitanà ngia, za io misy raha koragniko aminà. Ataovy hevitry mahageda zanako e! Satria matoa nareo nandona za tamin'ny tomobily igny, tsy maintsy tanterahinareo adidintsika ataoko tamin'ny zanako regny. Mazava? Oay! Nagnino mana? Moa zegny teboka nagnonofy ratsy fogna. Zy manofy ratsy? Eh, ambarako raha hafa. Ambarako mba nisy biby nigodagna anaty e. Eh, zanako aiza? Izy marimarikitry za e. Ma, ah, mahakasiky zaza toa mitsipaka nofinakahy teo igny. Tsy azoko raha ty volagninahy zegny e. Ino marigny no mahakasiky zaza ty? Sa novonoinareo maman'i Zy avy eo manangitra aminao izy? Ma, na aza mikapokapoko zegny e, sagnatria ny vavanà. Ary mampanofy ratsy anah ny 12 aligny ty. Oa, nofiko e! Anao moa tsy mahay olo magnonofy? Antoniako basaina. Aiza niny zaza io aiza? Moi zegny mbalô tsy voavaly lakotry eto e, ambeso zaza efa geda zay za magnambara anao tegna mamany. Hum, dikan'izay boka vonenare mamany ze. Ary za ty re za izy koa misy problème mikasiky zaza e, anah tegna ilako bala e. Oa zaza tana mamono ologno zegny fa tsy tiako ô, za tô tsy mamono ologno. Iny e marigny, i tsy maintsy miboaka fogna e, i tsy maintsy miseho fogna farany e. Maha ampangino agny zegny e, atero zany diboaka edy malôha. Ha! Hiboaka an-tany any any minuit, ah za tsy avy agny e, ooh! Ataovy am-pô eo fogna. Ma za tegna malaigny andeha am-pô eo e. Ary ndana mandeha an-tany agny anah raiky. Ary za zay tsy tiako ambela manokagna ambony fandriagna eto. Eh, iaretako fô zany e. Vaiavy eto misy raha tsy mazavazava raha tany. Mety manankitra aminazy maman'i zaza e. Fa io ko mikorotoka antragno ato. Haiko tsara be za tsy godaniny satria za tsy manantsiny aminazy. Tsy maintsy izy fo azon-draha aminy. Ino mô raha mampinena an-drerigny anay sady mitagnan-dirigna koa anao amizegny. Eh eh. Olo samy mibaby raha tany. Aon, hitako epo karaha nataoko ratsy zany e. Azoko onogno soran'ny vaiavy igny ary tegna lambansikininy tamin'izy voadonan'ny tomobily igny ary za fa nenagna tamin'ny clavier da môramôra mbola andesina fogna. Asa mbô magnonofy ratsy koa clavier amizigny akagny e. SMS njovy koa milatsaka amin'ny téléphone amin'ny 12 aligny ty. Zany tsy SMS njare amin'ny orange fogna. Aiza koa ma e! Andro amin'ny 12 aligny ke orange andefa message amina lalahinà fô zegny a! Adiaso aleko téléphone-nao e! Eh tsisy misavasava téléphone edy eo eh, tanà za tsy misava téléphone anay. Ehe eh tsisy zegny edy e! Ary izy ty tsisy anarany. Miafara firy numéro? Miafara amin'ny 07. Peh clavier oe! Ino moa message nalefan'io akao e? Adiaso edy vakiko edy. Tegna tsy tafandry ato Teresa oe, iboahan'ny vaiavy tsy nisy. Mah tegna nitovy eh nofinay roa, tegna niboaka taminay marigny raha igny. Ino ma dikan'ny message? Ah misy namako zay boka nandefa message fa tsy haiko niboahan'ny raha tsy misy mety tsisy dikany ndraiky izy io aka. Ndao, mbola ho takatrako le tegna marigny amizay baka. Eh maty eky antegna koa sakanan'igny andro aligny eh! Le raha ne tsy kinianay fa accident eh! Ary zany kanazy tsy narianay montezenay tsara. Oaravady e! Oaravady! Woo! Anà kony eve hely azafady. Raha misy ino? Ho avy aby ka nampipetrapetra ahy kena antsika hikorokoragna hely aloha. Ah, resaha. Hitanà ravady e, efa feno 12 taogno amin'ny any baka Lando e. De tantaraiko aminà zany le fomba nazaoko i Lando io e, nazaoko i zaza io. Satria zegny zay mbola tsary notantaraiko taminà tsy zany. 12 taogno lasa zay, zay vao navohy tantara azy. Nahatonga za tsy nitantara hatrizay hatrizay ny tantara lava be ny raha zany, zany no mahatonga izy tsy nambarako, na za niany agnambara izay na fintimpintiniko fô fa tsy jiaby ko ambarako anah magnoloagna zany. Ya, tantaray. Hitanà ravady e, tamin'ny antsika teto boka nisy fotoagna antsika niadiniady nimalomalo, ke za vignitra tamizigny avy teo namelogno tôbily za nidrendrandrendra mpifoataka andeha hangalangala salôhako e, de agnatin'izay amindray zany amin'ny lalagna amindray zany misy ramatoa zay zany nitsaka tamy lalagna teo, Voadona voadonako zany izy e. Maty io. Fa zana ndreky hitako mipetraka tamoron-dalana k'izy Lando hitanà io. Zay aloha ny azoko ambara e, tsisy ankoatran'izay koa e. Dikan'izany zegny namono ologno anà io, mieritreritra anà tsisy fiaferany raha natanà igny. Izy koa mbo hainà ny fiafaran'ny raha atao fa izy io fitezagna zanaka anazy. Dikan'izany zany efa maty ray aman-drenin'i Lando io. Ia, izy nambarana ty fa maty ray aman-drenin'izy fa adidintsika feky mitaiza azy. Oa, écolage zegny mama ndraiky papa e! Satria aho zegny nitakinjare ta l'école ta écolage zegny fa tsy haiko na manankory. Ia, ana ve mandeha mianatra harivariva akeo ampitongasiko écolage na zany? Ke tsy ambarana zaza io moa tantaram-piainana? Voalohany e, mbola tsy fotoagnany agnazavako zany aloha amze fotoagna. Na ho ela na ho haingany tsy maintsy mbola ho hainy fô ny marigny amzany e, ny marigny tsy mba maty. Ah, ho za ndraiky mama sy papa, karaha misy agnaragna franco amy vangovango to, sa zagny agnaragnanà papa? Ah, io ndraiky anie tsy hoe misy dikany loatra fa raha natao hengohengon'ny vangovangonà fô agnaragna franco io e. Ah, ke magnino mô izy kô tagnarako amy vangovango to, Antananarivo franco zegny, zegny ne olo tsy haiko mintsy e, tsy haiko mintsy e. Izy koa mbo hain'ny zaza tô tantara tô i, na za anie tsy mahay zany franco zany fa raha fahitako misaoritra mivangovangonazy fô hoe franco franco fa e mbola mahita tohiny e. Za ne mbô gaga za hira papany ino loatra mô misaoritra mivangovangon'ny zaza tô franco franco i le tegna tsy haiko. Ha! I donc agnaragna mpagnamboatra vangovango iny e! Za tsy masaiko mangala io fa iny atombohany kay de apitraha e feky. Aa i tsy maintsy ivoako i raha misy vôla za. Tsy maintsy hivoaka amin'ny agnarany fô. Zay mama, tegna tavolan-doha mintsy satria aho ale agnarako taminazy fa tsy agnaragna olo tsy haiky mintsy, tsy haiky zovy. Wa Maria, bonheur be zay anao fa mila hoandry. Anao amin'ny olo andeha angala BEPC. Zay kony papa mbola tsy mandry fa zay mandiniky vangovango aminakahy toy karaha misaotra agnarana franco zagny. Izy amin'ny tsy agnarako hely aby. Kay zagny raha tsy ianarana leçon zay, mamanapaka mahay zegny fa tsy za. Efa siaka zaza koa na matoa izy magnani efa toandry. Azy izy te ma maman. Azao mô franco misokatra mivangovango aminakahy toy. Hay boka tsy haiko eh, ny modèle natany mpanefy izy tagny, sikisikino agny fô. Manino ma izy koa alagna anaragna franco e, soloagna anaragna zaza e. Ehe ambla magnani fô i nah geda izy, amblao ake fô. Za ody bantany, ino ma dikany soratra franco am raha io? Ehe efa nagnani zaza hitako avy tagny e, amblao e fô mbô souvenir anazy. Nagnino tsara mama? Za zegny zaza nitsopotsoponinare, anare zegny tsy ray aman-dreniko. Za tsy mivôlagna anao e, fa raha amy tagnanà io raha volagniko zegny. Ay, raha nitsompotsomponigny zegny vangovango tô. Ia, hita de natao aminà, nagnino ke? Sao fagnaran'ôlo fa maty atanare mivangovango tô e. Oia, raharaha izy tô e, ndy ho andry edy za. Oa mama, misy raha tsy mazavazava raha tanareo roe ndriky papa io agny, misy raha vôninare za mafy kony e. Akia tsy raha vôny zegny fa papanà be fagnontaniagna loatra. Mankôry mô fianaragnanà ka tokony afahagna azy? Kô tsy miôva efa fahaizako tô mama, hipoky ndraiky fo BEPC io. Eh tsara zegny zanako ô, mbô reharehanay ndraiky babanà anà kô hafaka. Atsika tô mô mama ôlo avy aiza? Mazagna bôka mpiara-mianatra aminay mivôlagna ôlo avy aiza mô na ô tsy haiko bôka. Babanareo avy Marovoay, za ndraiky avy à Port Bergé. Dikan'izegny avy Marovoay atsika? Ouh tsy atsika mô, anà fô avy à Marovoay zegny mô tsy zaha. Halako eky papa igny nalakinandry iza tsika mikoragna raha mikasika Marovoay zegny. Dikazagny zagny papa igny Sakalava? Babanà igny Sakalavan'i Mariambitsy fa mamanà ndraiky tsy mety avy à Port Bergé, tsy mety Makoà. Ary nagnino baka papa tsary magnano fivolagnan-jareo avy agny? Pah olo fa very tanindrazagna igny sady abadoagna anazy fô boka zegny. Ampodiany koa raha volagnina aty ramamany. Oa! Ana igny moa mbola tsy nandry. Reniko aby raha volagninareo ty, ampodiany ndraiky edy. Azafady edy papa, mba anaovy tenin'ny Sakalavan'i Marambitsy edy zaho. Ehe, mbola tsy agny koragna, za tsy tiako atabady zegny ramamany. Avy amina badoagna anady nahatonga antsika be problème be. Oh, ndô andry edy za sao de hiditra lava koa koragna zegny. Zay edy raha haiko aminao e. Ndà amizay anà mandeha mandry zanako fa zay ndoha andry am fandriagnanay agny. Za ndreky gaga, papako mahintigny ave makoa, mamako mahintigny ave makoa, za ndraiky malandy ave malemy volo otry chinois e. Gaga zaho amin'ny endrikinay ao antragno ato. Anà etsy angala baraka antsika amin'ny zanakatsika e. Hembaka antsika efa tsika tsy ray aman-dreny. Moi koa hen tsy vaky lefa eky mandeha mizaha mamany. Kay dikan'izegny vavana afodia. Anà boka tsy madigny fotorazy, anà mikapokapoka fô kofa tonga amle tsy dignina halanà mô nanatabado igny. Oy, mbô mitovy vangovangonà eky vangovangon'ny vaiavy igny e, andraso edy antsofiko izy. Ô sakaiza! Ô na ô! Ino koa mantsovan'ny lehilahy hely rô zaho e, hum mafangaroharo za maty. Za tianagna be zegny tsy mety andeha aroa e, izy niany eke fô. Azafady zalahy e, lafiko vitinà ô, mbô magnatôgna azafady. Misy raha notoniako anà hely fôkony e. Humm sambo magnatogno port fa tsy port magnatogno sambo. Oa zalahy, ino moa dikan'ny raha volagninà zegny? Zay malailay miatro eh. Ao, andraso zaho andeha aroa basy. Niany koa koragna tsisy dikany izy niany deux secondes f'izy niany fangiako edy. Akôry sakaiza? Ehe, tsara fogna, ino moa kaikinao ty e? Eh, anà ty miavogno dôko. Ehe, tsy miavogno ba, Martia. Eh, tsara zegny e, couleur-ntsika ndraiky tsy mifankalavitry moa, samy malandilandy. Ino moa ndraiky tegna koragna antsôvana zaza rô tsy tia koragna tsisy dikany karaha io e. Ho za ndraiky, anao moa firy M amin'ny école ty ato? Za troisième arenaky e. Za troisième fa za troisième A. Fa za ndraiky troisième B. Eh, faly mahafantatra zagny fa samy troisième samby angala bibisy. Hitanao e, za io tsy zaza fa fa olo be. Raha tsisy dikany karaha izy zegny antsovanao za zey. Eh, haiko ndraiky baka troisième zagny fa tsy zaza. Fa matoa za nagnantso anà, misy raha ilaiko fagnazavagna. Ino eky zagny? Tsy tena mitovy vangovangontsika ve samy amin'ny hilany gauche? Ia, mitovy ndraiky izy tô. Fa tandrapaka mitovy vidigna bazary, mitovy aby raha jiaby. Volagno aminakahy raha volagninà lalahy tô fa za aza laniana lera e, saka volagniko fa ninà fa nà fa tsy tiako. Ya, misaotra anà ndraiky fa tsy resaka fitiavagna raha agnantsovako anà io fa za mikoragna raha mikasiky vangovango tô. Za boka anà io, misaotra Franco, ary ninakahy tô ndre misaotra Franco. I boka mariky vangovango i, olo mpagnamboatra izy boka nagnano zo. Tsy hitanao soamanjaza vita sinina regny misaotra sinina be aminazy. Zany! Eh, azafady basy izy koa nagnelingeligny e. Azao magnarigna anà azafady. Agnarako Maria, ary anao mpagnontany ke? Agnarako ndraiky zagny Lando. Faly mahafantatra e, zay za ndeha koragnana koragna tsisy dikany aby. Kay koragna misy dikany aminà moa koragna manankory e? Koragna fitiavagna. Ehe, amin'ny magnaraka koa e. Haiko fa tia za vaiavy. Andraso fa mbala lava ndraiky ny fotoagna ianaragna agnaty lekôly ty ato. Ary izy tsy ratsy, malemilemy volo karaha za. Voilà, zay moa fa 11 heures. Eh, zay mbola tsy 11 heures moa. Misy problème atsika madamo eh. Reto malôha vôla reto takadio agny eh. Voilà, ary tsy karaha mana vôla ndraiky, raha ino moa problème ao? Ary ana zany karaha nanjary saoran'olo miasa lôha, mbô mbara za edy, ana moa marary? Eh eh, mety zao donc anjara sy lasitra amin'ny fiainantsika ty madamo eh. Ambara za fa karaha nampitrika asa lôha aminaha ndraiky raha volagninà zany. Hitanà madamo eh, nisy nangalatra tamin'orinasa ta, ka rehefa natà ny fanadihadiagna, Kay za anisan'le voaroaka. Tapitra manomboka ake donc ny fidiram-bola amintsika ato eh! Ka zany ka nangalarina raha ta. Io tsy nangalariko fa ry zalahy reo manendrikendriky za fona. Patron zegny tsy mandrôndrôka foagna moa kô tsy hitany marigny. Ehe tsy haiko eh! Fa vita boka momba an'igny, za asa hafa koa eh! Kay na mihevitry zahay tsy nankanigny? Non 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 jamais aminakahy zegny tsy nankanigny zegny. Kay zegny anie dikan'le karama teo igny eh! Miafiafy amin'igny malôha tsika manam-pahitako asa. Anà mitadiava asa anà Antonio ô, tsy possible anakahy hijaly eto. Mila mitady asa anà. Sady ena tendakanigny be oe, sady ekôlazin-jaza amin'io magnano ny atany ake, ave goûter koa. Za raha fa tsy mahita asa eky eh, satria diplôme-nakà tô sarotry fitadiavagna asa. Ka tadiavina zôvy amelogno anà? Za mô andeha agnaty jômpilo? Tsy possible. Tsy possible amin'i Teresa andeha amelogno lela be fa tiarigny karaha i. Ana amin'io tsy nitrakina ny ely. Na dia zegny ndraiky fa za hiezaka ndraiky hitady asa. Oa mama, anareo ndraiky papa io tsy mahay mikoragna koa tsy maly fogna. Za vao miditra am varavaragna fa oalaoalanare raha regniko. Eh papa na vilagno eh, io tsy raha mahay mivôlagna aminahy. Mankôry zagny papa? Marary ko ny fônakahy mahita anare roe miady io eh. Ih fa mazatra zay rano mamana fa na aza marary fo karaha io eh. Ohatry migaka rano kony zay amin'izy tô malhonnête eh. Tsisy mitana am-po. Ndana mandeha manasa kapila malôha eh. Atsika tô hihinagna. Oa mama, mbola mandigny za raha vogna midi viagno zay vao nasy kapila za zala tsy tia raha magnantô eh. Ke ino koa asa tanà ino? Ana amin'io hao mampoagna ke. Ary za koa saka avy mivôlagna aminà Maria o, babanao i voaroaka. Koa misy fotoagna tsy ahavitana fianaragnanao i, aza gaga e. Oa papa, marigny moa raha volagnin'i mama zagny? Marigny zegny zanako. Anà donc izy koa mahazo BEPC, laninay donc ny efanay eh. Ma zalahy eh, na za mbola hieritreritra andeha amin'ny université. Za koa mbô menomenoko zanako mô vôla tsisy e. Ehe, tsy magnino eky zany fa iafiko fogna. Ndao amizay namana sy kapila. Ya. Homana e, firy tagno ma zaza i amizio? Tsy efa 16 tagno. Hum, misy programme tsy maintsy atao amizio eh. Atsika koa tsisy vôla, tsy maintsy vitaigny fogna programme anatin'ny lohanakahy zegny. Programme an'ino? Sakafo ambaraza moa atsika niany tsy mety hefa. Ehe, izy koa fa hitako atsika tegna crise, zao vao izy ambarako anah amizay. Ia. Sao dia gaga anah zanako lahy mahita karazagna sakafo maro isan-karazany akeo eh. Tegna marigny aloha haravoagnanay ray aman-dreninao eh, anah nafaka BEPC. Mamanah ndraiky avy eo mbola hanolotry cadeau ho anao eh. Ia zanako. Efa be marigny anah matoa nanafaka BEPC fa ty ndraiky misy cadeau avy aminay ndraiky papanao. Mba ino eky tô andraso aloha sokafiko avy zay aza avy magnano merci. He, avy koa anah zanako lahy ndraiky efa tsy agnanah io eh. Aa tsara heky na cocombre vatany araiky fogna akato. Moi le raha tiana be igny zanako. Oe téléphone ah connexion direct avy amina tiavako azy marigny ah misaotra papa eh misaotra mama eh. Ah, ravoravo anah zanako. Tegna faly marigny zay hitanah io ary tegna ilaiko raha tô papa eh. Tovolahy jiaby mitovy amy tegna ze tsy raha atako tsy connexion fô. Noho ny anangala BPC ko ny tsy nividianagna zigny aminao e. Koa avy baka alagna aminazy. Afaka baka na vidianagna ordi. Zany atao ordi portable edy eh tsy raha tale geda be ry. Ia, toa ny fianaragna anah zanako anah tsy maintsy alefa nianatra am lycée technique Majunga agny eh. Zany hiala tanagna zagny manafolahy avy aminy itiavako izy marigny. Aminazy zany manaova adalagna eky baka. Eboka mama tsisy adalagna zagny za zay efa miketriky no avinakahy za ze. Tegna mahafinaritra zah zanako izy koa anah mandiniky raha zany. Fa question mbola tsy voavalinare hatreto mama sy papa, mba ilaiko valiny avy aminare hely? Ino ko zany rô? Mahakasiky vangovango tô ambaranare zany marigny fa misy vaiavy zay hoagny misy mitovy taonanakahy tô paka ny agnaragna mitovy ehe zay raha nitovy eh. Hehe, zy moa zany zanako lahy, andraso aloha izy koa na fa tsy mianatra zay vao ambarako anao hoe ino marigny tegna marigny mikasiky tô vangovango tô. Izy koa za zay efa tsy noho fianaragna ke ambaranare za mahakasiky ny marigny amzto. Epoka tsisy tsy anohizana fianaragna anazy, anah mahavita fianaragna agny avy eky tantaraigny aminah mikasiky zy. Fa raha ambarako aminà lando, aza lalagna am tagnanà io vangovango misoratra franco io, tandremo raha zany ary io efa nahagedana zisk zeny e. Dikan'izagny raha toa misy dikany. Bon, za andoko andoboka hely fa za andeha am manafonakahy re. Eh, anah kony mbola tsy ary nihinagna e, heky be nandigiaka toaka migiaha ake fogna. Aleny anà mamo akeo tsy zay nahitanay mamo an-tragnon'ologno akagny e. Ho ano eke feky. Maro ndraiky raha reto no tegna marigny ambilaba sy agnanaovako azy. Azafady mama sy papa e, angala akanjo baka za io fa tegna hifegniko ne! Tegna minana ve mingahy zanako fa arôzazina ny antoy agny. Za mipody avy Majunga avy agny papa, tonga de efa fitenin-jare avy agny ndesiko eto. Kena zany ndraiky zanako lahy tenin-drazagna tsy tokony ariagna. Raha tsy lefiky ndraiky landô, aza beky mirômby vaiavy zanako e! Hehehe, arakaraka ny onjan-drano mama. Tegna marigny zany. Arakaraka ny honjan-drano, avy eo misy problème magnantsognantso zahay ao atô. Ia, fitiavagna io baka zanako lahy Nina re tanora. Na zany na tsy zany ndraiky zanako, fidifidiano olo iarahagna e! Tsy voatery hoe tsara de tiagna, falifaly mita hatsaran-tsoran-dreo, fa fagnahy tena maniologniologno. Avy ndray nareo ndraiky moral anareo zay papa. Ke na zagny papa tam mama io fagnahiny zavanahy zagny fa tsy sôra. Ia, sôranazy boka tôrotry fagnahinazy kay. Fivadiany zay. Ia, hitako ndraiky mama io tsy ratsy tamin'izy mbola tovovavy hitako sarinare ihany. Anao koa giaka tokana io nda misamboranao agny fa fa tsy tiako fefon'izy io. Ah ok za fa izy basy e. Hitanà ramamany, efa 3 andro zay mbola fely batata fô kabokatrika tan-tragno tato, ke za io mahita hevitry. Ino hevitrinà ino? Manino ma Maria izy ko alefantsika manambady le zalahy manontany azy isan'andro e. Moi? Anà môdala, zanako mbola 16 tagno ka le andeha alefanao agny? Môramôra na Teresa o, antsika roa tsy niteraka fa izy aza nitsimponina tan-dalagna tany. Aleo ampiasaigna amizay sy fafa be ne zany e. Moi za tsy masaky minenogna zegny aminazy mondana minenogna izy aminazy egny e. Antsova ty anaovako azy. Olo efa tsy anitra mila volam-potsiny fogna. Hiragna mizaha asa izy tsy mahita. Tampoka mahita asa izy enigna alina isam-bolana, azo olo velogno zegny. Wa Maria! Maria! An? Anantsôvin'i papanao e, izy amy tragno be agny. Zay zagny rô fandegnirika andividy vavanao mbe harivariva koa e. Indà fôna! Eh masasa zegny aka zala! Avy za papa. Mantera hena. Zao izy a, hitanao fa saranina anareo ny mamanao ato zanako. Na nandre fanalagna fianaragna lasteo. Noho ny tsy fisian'ny vôla. Ke nifandinika zay areo ny mamanao, misy asa ndeha ampanaovigna anao agny. Tiako eky e, hiasa eky za, ela eky nitadiavako asa zay nahazo eky. Asa ino eky zegny eka papa? Otrino eky karama par mois? Izy koa mbola karama enigny aligny za fa tsy hagnano e! Tsisy karama par mois tsisy enigny aligny zegny fa anah andeha miagny lalahy anah hoe. Humm tsary natako eky raha zegny papa e! Tsy maintsy mandeha anao fa izy zegny ze. Ke za ze ke ndefa hanambadianare papa? Ehe tsy haiko e fa izy edy zegny ze. Za zalah papa tsy handeha e! Manino tsara ary ndana mandeha miboagno agny izy koa tsy agneky zegny. Ke nagnino ma mama tsy miatriky koragna zegny eky? Hitanà zanako e, za te tsoko tsy hiakitry koragnanare ma, anà mitady za ke za hipetraka eto fogna eky. Ke raha volagnin'i babanà zagny mila tanterahinao e satria atsika tsisy vôla zanako. Ke za ma mandeha lafonare. Zagny ma mandafo zagny zeo aminà koa tsy fitadiavagna vôla, ke nà hagnino fogna anà. Oa zalah tô zalah fa tsy rariny eky e. Lôso raha ze mandeha am mampihavagna e. Ino ma raha tako rô? Agny re mahay koragnana reke. Ma olo geda be fantilahin'olo igny de maizanare za. Môramôra vavanà Maria anà mety tefantsôfigna eky anao ataoko menamena kara tômaty nisaorana malandy be igny ihany. Lôso anà mandeha agny. Ia ô, za basy andeha aminazy agny e, tantiragno fô raha volagninare. Hehe, manomboka aketo otrika mahazo vôla eky madama. Be tsisy système nambarako anao e. Fa izy tondriky mavoa ifogna amy Zagnahary eh! Atana fa mety raha atantsika zey! He be koa zany ka nateraka antsika zy tsy natanagna an'io eh! Hum, ambilao agny izy. Asa zao ary azo tao ihany. Oh vaiavy e! Oh! Oa, kay nankôry e? Ah, na mifohaza amizay fa andro commence matsagna. Zay efa 8 heures. Zegny zalah. Ah, ya, za teo tegna tafandriko ne. Tao vola 50 tao amezo babanao ndraiky mamanao avy agny. Ya, merci e, za basy fa izy e. Ah! Mba tsy fagnahy koa ray aman-drenin'ny zaza e. Zany ka ndreo alefalefandreo mandeha aty, alafondreo feky, tiako fa mitovy mandafo zaza e. Nefa koa misy mahera tany ray aman-dreniny igny, misy mitory, migadra zalahy ray aman-dreniny e. Mbola tsy avy fomba zaza eky ty ry za. Ehe, mbola tsy avy e. I Mômôdy marandraigny tsy manampitra herignandro agny. Tsy herignandro zegny fanarahanareo ndraiky mampihavagna igny, niany fogna. Ha, izy avy igny. Mbola tsara mama sy papa. Eh tsara fo. Karaha kamokamo zanako. Humm tsy tiako raha tanare za i papa sy mama e ale za zavanare asa hafa feky e. Apetraha ake vola nazonà avy tagny, zavanay azy. Eh tô 50 taona amaizany zana avy tagny. Zay, 2000 amin'io fô ninao, ambiny vidianantsika hanigny tsika akato. Za zay tonga de hividy vary tapa-gôny ata tsaratsara hely rô niany. Ah zandry ho Angelo mama sy papa eh! Nidorogno loatra za zany. Eh! Mipodianana, programme ny an'hariva mila regnina. Oa, ino koa? Sept heures harivariva na mandeha amin'ny dadilan'ny laboavy nary eh. Oa papa, antilabe mihina paraky igny edy koa andeha andifasanare za zeto. Tsy maintsy vitanà mission zegny, sa na tsy tianan-kanigny anao ah? Tsy maintsy mandeha anao, fidiram-bola be magnatô tapahana. Aô, handeha feky za ô kô zegny edy raha tanare za. Dadilan'ny laboavy tsy maintsy manome vola karakara igny koa kiakandro niany. Oa Antonio, sao de tsy mety raha tantsika tô e. Mety fô i! Igny reo tsy mampamety zio ino. Zeo atsika ze homam-bary homagna saosy ha! He, mandafondafo zaza i mô, tegna enjehin'ny eritreritry za amizio e! Ke jusqu'à fiagna mô ziagna anio ô! Jusque ela, jusque ela ke, kay nanino? Sa nanana solon'asany zy? Ino? Ary mangina na, ima zany kanama zy? Aon, zany de bazary base. Antegna koa misy mitory am raha magnantô, migadra zalah eh! Mandafo zanaka, na koa zaza mandeha mitora fanjakagna, tegna migadra eh! Fa za ndraiky tsy takatra saigninazy zegny. Ke jusqu'à fiagna kizara finero mamoaka karaha tô fogna. Iny any heriva antilabe karaha zegny koa ndeha indianagna mijaly zala zaho e. E Zagnahary e, anao feky tavan-dregny amin'izy tô e. Oara mamany e! Oara vady! Woo! Mbô regny nama vaovao message nalefan'ny zanakatsika io. Uhum, za kony tsy mampiasa téléphone fanahy fogna e! Ambara za edy zany. Tafiditry ny asa misomapes zany izy araka nambarany am sms tao akato eh. Oa! Efa niasa tsy nanohy fianaragna izy igny. Eh eh, spécialité n'ingahy ndraiky baka froid. Dia nalainy ndray niasa izy. Kay ino moa olagna amizany ravady? Hum, mampalahelo zah zany eh! Mbola voa troisième année am lycée technique izy fa niasa nagnanjany. Ah! Avilao agny izy miasa mamany fa matoa izy miasa zany afahany mandiniky velon-tegna anie zany. Ke manankôry zegny? Tsy andeha raharahigny maso zagny sao de efa manambady fahatany egny? Igny anie zanaka antsika igny tsy ma tsy mamono raha amintsika e! Koa misy raha magnanjany tsy maintsy afôsany fogna. Mbiagna moa zaza ndraiky navandy olo chérie be igny. Aô, ehe. Ary mbô firiagna moa tsika mandeha magnano vakansy agny? Eritreritrinah ndraiky am raha zany agny marikidrikidry 26 akeo eh! Asa manakôry? Ehe, mbô fa congé koa anao amizany. Koa zany mety nda. Oara papane, mbola tsy avy fô za zegny jusque fa mandeha folo marandraigny. Za koa migaga aminazy igny. Tsao ny vonoiny antilahely igny zanako zala za tsy magneky eh. Tena loza aminazy ty ramamany, za miamy vola boaka aminazy avy agny, za fa nitrosa raha tamin'ny epicerie tary agny, ha maty zalah eh. Kay otriny mô trosanao akagny? 2500 fogna. Anagnino anà tsy mandeha amy dadilan'ny laboaviny agny tsô de ny vonoiny fogna zigny. Apa, igny tsy maty, na ty lafa mangozohozo eh. Hody e! Hody ato! Moa mety zagny dôko zare zany. Ah, mandroso re! Kara mampiavaka ndraiky ho avy. Tsy mazavazava raha ty. Mbola tsara re ro. Tsara fogna. Magnino de efa mitika karaha ty ma? Zahay moa namitoka namagna ankôry? Efa fanaraka tsika baban'i Maria fa mandry aminakagny isa isan'aligny. Ary nagnino izy nahaly tsy nahavitagny? Zana raiky fogna anie lalahy tia azy igny am quartier ty eto le. Marigny boka zegny zanako igny maro mpitady tsy ana raiky fô. Hay, zany vavanareo? Ah, za tsy mila igny eky za. Aza alefalefa agny e! Lôzy koa basana mandeha agny e. Ya, ok za handeha. Moa hafahafa koa ngiahy igny. Tadiavina izy araiky fogna tian'ny zaza igny. Maro an'ny lalahy am quartier ty. Kô izy te angala ny groupe ka ôlo tokony ameno moletry. Hata! Hata! Zany dadilan'ny laboaviny zany. Mandroso ana. Ah, salama. Salama tompoko ah. Tsara e. Ya tsara ravinanto ary moa zanakay. Ma! Zanaka anareo lôsoko ah. Izy baka nitsitsy problème taminah igny. Lôsoko izy nameko vola rehetra zay. Ke izy moa mbola tsy nody aminareo atô. Ino tsara dadilan'ny laboaviny? Lôsoko aiza izy? Gadraiko ananty lahelo tô o! Aiza natana zanako? Milamina malôha reo ah. Areo edy tokony gadraigny amin'izy tô fa izy baka izy nitady problème nazy igny. Donc izy igny lôsy Majunga agny ah! Ke samby tsara dônko are fa za andeha eh! Moi, sambelako salama ana dadahy, sakavy ambarako zay. Hoantilahelo tô, ana mipodianana! Mipodianana! Tsy ndraiky vangoko fa mafa zigny ihany ravady. Ambilafo, olo fanitry be, atsika ve manana vahiny an-tragnonazy agny atsika. Ah! Normal e mibôry ty eto. Za zay efa menimeny angala vady amizay fa satria aho fa mandray karama. Volana camion APS io fa tsy lany. Ha! Tsy dia efa mitantsohita agny ah igny izy fô e. Azôvy moa agnaran'zigny zay o. Maria dôko agnaran'izy, andraso edy. Ary vangovangonazy igny mbola aminazy ary ny nakà mbola aminahy koa. Maria e! Maria! Ma, azôvy eky mahay za Majunga eto. Ma, lalahy igny dôko io e. Avy aby ka na! Salama. Salama, mpitrotra i misy sezy mpitrotra i. Ary avy aiza moa misaky be toy e? Zay boka mbola voavy. Za mibalabala igny tonga amoron-dranomasina eketo. Ary eketo tsisy olo haiky Majunga ao eto. Za olo hena za. Ary zay hitanà efa tsy mianatra afa miasa zay ary mitady namagna hiara hipetraka. Ke marigny mô raha volagninà zegny? La vérité zany, marigny. Ya, ke zagny basy za basy hiaraka hipetraka aminao e. Rehefa tamana tsara anao, afariko ray aman-dreniky atao fombantsika. Ke zay boka nieritreritry. Na ino tsy ahitantsika akagny fombantsika fa avetsaka avy miaraka mipody mandeha Majunga to. Ah marigny zany satria o ray aman-dreninao antsohihy, ray aman-dreniky antsohihy, tegna mety zany. Ary aleo tsika hody eh. Andraso, calme, antsika mbola hitandregny tsikon-dranomasina eto tsy. Eto ny atao hoe bord, tanà bôba bigadabe rô, ino mampalaza an'i Majunga an'i Majunga? Ma, mazagna hitako am clip ndraiky izy aiko ma zy raha misy marigny. Mbola maromaro ny hira ampizako anah fa aletsika antototra eketo aloha. Za ndraiky magnontany anah, anah moa tegna tia za marigny? Ooh lombolombony lombony, rango antsika ta l'école tagny anah fa tiako edy fa namagno mety heno maigny loatra de aleko za nandefitra nefa taty afara matontsika fankahita mety afanjara dokontsika e. Za ndraiky magnontany anah, ino marigny moa dikany vangovango amy tagnantsika misoratra franco tô i? Raha zegny fa nagnotoniako anah. Tô tegna tsy haiko dikan'izy tô. Nagnino izy tô samby ery antsika andranomasigny agny. Allô, allô, samby ery antsika andranomasigny agny vangovango re. Allô edy ery agnara magnantô i Franco zegny tsara fa haintsika na maty na velogno. Aza ry anare vangovango i, fa zio porte sens nare ary anare tsy mila miaraka. Azovy koa moa io. Ehe, zigny ko nambarako olo hainao e, tsy eriagna zegny vangovango tô zegny fô porte chance zegny fa raha nivolagnany farany igny ndraiky tsy tiako e. Sakana ndraiky fitiavagnantsika mbola voatsiry hum pa igny dôkony tobôvy lefadefaka e. Oa, ary zigny rô fa nanjavogna e kara tsy hita. Ah, regny tobôvy lefaka mazenga ahy regny regny, ke manankôry zegny vangovango regny. Aza ariagna maro moa mety porte chance-ntsika zegny izy volagniny teo igny. Bon, aretsika basy andeha moa tsao i pôdeky e angataka koa faragnan'igny faran'ny pôdeky. Walando ô, azao mantoboavy miboaboaka amintsika isaka alina io ô. Ndraikindraiky kony antsika sarahan'ny fandriagna lesy te kony e. Efa misy agnandraha be magnan'io moa tragnonao i. Nisy fotoagna kony izy nitroa akondrogna tsy mety voao e. I rô tsary nisy tantragnonah raha magnano izay i kony lany fagnahy zay hitanah io tsary tsy saboteny fogna isaka antsika roa fandriagna araiky. Zava edy e, antsika tsy koioriko igny aloka antsika hihinagna matsagna fa fa za nitefaka lesy te za tamin'igny. Za tamizigny kony naregny rano peka fô mô ôlo nagnano zigny tsy hita. Iagnandraha. Atsika rô hizaha tragno hafa e. Ehe, atsika andeha antsohihy aloha hagnano fomba, de atsika aminjay mipody avy agny mizaha tragno hafa zegny. Oh, anà edy midira an-tragno aloha fa fa anà tragno o, alamilamino hely mô, handro maraindraigny jiaby fa mikorontagna ambony ambany raha jiaby. Ehe, avy agny tsendriky anà fa misy olo mpizaha voakônà rô. Aiza zany? Za vôlo fampitatagna rô agny, lelahy ndraiky vaiavy rô. Ary tsy ento bô mpiboaboaka antsika igny mitantagna lalahy rô. Ary tegna izy asa zô lelahy tantanany. Ary nivôlagna izy ndre tandrigneso edy raha volagnin-jare io. I zany katsika izany laosanao e. Zany ary tena fa be zare io ke zare karaha magnano tragno araiky. Za ndraiky kony efa manakanakagna hilahila amizire fa zire olo efa mifankatia afa tsy voasakagna. Tsy maintsy sakananao foana fitiavagnareo satria tsy mety. Mpianadahy zare io. Zay fa za ndeha. Oa, ary ino moa raha volagnin'izy ireny ka tsy raha regnintsika na sa naka mbô maharegny? Ehe, za tsy maharegny fa zare manontondreo tô fô hitako e. Ary karaha araiky lalàny nipody araiky vaiavy ndraiky nagnagny. Humm atsika mipody avy Antsohihy agny rô mizaha tragno hafa fa tegna fa tsy tiako place tô eh. Ana ina azo tragno misy lôlo zanao mbola famatra fô. Ah! Ndahiko fafa tragno eh. Ah, ody papa! Maman! Tsy malaigny vinanto ndraiky maman ndraiky papanay ka. Ah, tsy saikin-jare. Hum, pa! Oah mandroso! Ha zanako, salama zanako. Salama maman. Ah, salama zanako, arazeo moto e. Ah, i ravinantinare mama. Salama tompoko. Eh, salama e. Papanare zay mbola mandrimandry an-tragno kareraka avy niasa. Moi, ehe, ary zay basy tonga defa hihinankinagna raha ambony latabatra eo e. Oah, mihinana raha fa an-tragnon'i mamana. Ah, mantera sérieux e. Ao, ary tsotra basy mamana igny e. Ha! Zanako lahy! Ah, papa! Salama papa! Ah, salama! Ary toa moa zovy zanako? I vinantinà i papa, vinantinare. Salama tompoko. Ah, tsara fô. Oara mamane, entigna zaza reto tonga de ataovy amy sambran-dreo e. Zah ka ato mbola mandamindamigny sambran-jare fa andraso hely. Ke ino ma resaka agny zanako? Ehe, angataka tsodrano aminare fa hanambady zanakanareo eh papa. Oe, karaha misy volafotsy am tagna vantovavinay to. Sao de to anabavin'ingahy to raiky hambagna aminazy igny e. Andraso koa ny agnontaniako Teresa raha mikasiky raha toa sanatany aiza zaza nitarminy igny. Ya, andraso hely sendriky zanako lahy fa za somary boaka saraiky am tôbily reo agny. Misy olo antsoviko malakilaky. Arere minana ze raha hitanareo ke na nefa antragno e, za mihafahafa avy nato e. Ya, misaotra papa. Ary mbola mandray téléphone koa izany, banjainy misonne libre fô téléphone za. Allô? Ouais, karakôry? Ana ze Teresa mandeha an-tragnonay atao fa misy raha tsy mazava atao e. Ino moa raha tsy mazava akagny ino? Fagnontaniagna voalohany, natanao hoe moa zaza araiky nitarimina araiky vaiavy igny? Mah tantara lava be zegny e, ah tapahagny aza avy ke avy akagny. Ary za mandigny anao e. Ya za tsy ela, za angala taxi saraiky fô. Loso e babanare te igny. Eh izy mi-telephone antany eh. Ary tena izy aza vaiavy to. Satria vangovangonay ndre samy misaotra agnaragna franco, na ny araiky lehilahy na ny araiky vaiavy. Kabary koa toy. Azao molo antsovitsovinahy tsy fandaminagna entigna zaza reto atana. Aza hibaka misy raha ampiasa loha zany zay ravady. Ode! Ode! Ah, midira foana Teresa. Azovy ko moa io ô. Ah, izy juste namagna mpiara-miasa fô i ravady. Salama madama. Salama tompoko ô. Mipetrapetraha. Ya, merci madame eh. Wa ravady e, aboahako ny zaza roa regny. Walando! Walando! Miboatô derony ravinanto. Ya maman, havy zahay. Moi, moi. Raha navonona tato moa zanako lagna jiaby zay clavier. Eo indrindra le olagna aminazy tô Teresa, nifankatia koa izy reto eh. Ooh tsy mety, tsy mety. Ambara zahay ny marigny, ino raha tsy mampety azy? Tegna marigny kone, ary za mama tsy hipetraka aminare fa sode na ande angala zaho. Za mipetraka miaraka amin'olo tiako za fa sambatra. Ooh maty antsika ty. Ambara zare ny tegna marigny clavier. Andraso ary tantaraiko aminare raha misy. Zay zagny ny tegna marigny. Dikan'izany boka ny vonoinare mamako. De tsy megnatra hela be re zay manohagna olo maro aby. Za i pre tsikombakomba Teresa ndraiky Clavien ty haiko moa zany fô zigny hatry hela. Zay zany mama anao masaky mandafo za i satria za tsy zanakana. Ha! Fa misy zany koa moa te ranabavy? Mifona za Maria moa zigny fitiavantegnanay sy ramoseko fô zigny. Mifona za zanako ô! Olona tsy vanona nareo. Sady ny vonoinare mamanay dia agnanaovana herisetra koa zahay. Olana aketo anie arenandoza io. Tsisy ninoninona vitanay fa isaka zay hifampioroko miboaka aminay fontoboavy zay. Aregnarigna misaotra am raha tô agnarigna babanay sy tô. Ia, tegna marigny zany Lando, zanakanay anary. Fa zay raha zita hoe nitaiza fô. Ke noho ny adidy tsy koa tany mamanareo taminareo tsy vita, voatery nitanterahinay feky zany. Zany nahatafita anah otran'i Lando. Za tsy magnome tsigny anah papa, vitanah nahatafita za, fa ny mampalahelo za anabavy. Za mama tsy mitagna alahelo aminah fa na de mafy raha natanare ndriky papa za fa nisaorako fogna nare nageda za. Eh marigny zegny zanako ma, ivonako raha jiaby tsy nety natako regny eh. De afa haiko zinabaviko, de zahay zay zagny andeha hipetraka Majunga, de agny fogna eky izy mitady ny anjarany. Oe! Mba ino ko raha mantsigny be tsa mba regninareo moa raha zany? Ary izy io moa vao avy am la fenetre io eh. Moi, ary saoran'zindre fa robaka. Zanako, zaho mamanare. Ary agnaragna papanareo izy amy sôratra amy vangovangonareo igny. Isaorako Zagnahary ndraiky anare mbola tafita. Fa koa raha tsy tafita anare, nataoko nahazo ny raha tsara be zare. Ary antony nahatonga anare tsy tafandoza i avy taminakaha. Satria anare mpianadaha. Zay fa andeha amindray zaha ho andry am-piadanana amindray. Ya, andeha koa zahay papa sy mama na dia tsy anare niteraka. Fa tsy adignako ndraiky soanatanare za. Valiana raha mahatsara. Ya, misaotra Lando fa mampy zaza iregny. Tsy kiniako anie namono mamanare fa noho ny accident mandalo. Ke mitrodrano anare anareo roa mianadahy za mahita mitady anareo. Ny lehilahy ahita vadiagna ary ny vaiavy koa ahita vadiagna ary mitiraha nareo le nare miteraka mitiraha zatolahy zatovavy. Bon, zahay andeha e, zay fa tsy bango resaka lava e. Ya, veloma mama e! Velomako am papany ary velomako am dadilahiny laboaviny. Ary kô tsy izy za tsy nahita anadahiky. Notandrignesintsika teo. Aloka ny fiainana. Tantara noforonin' i Franco Razafimbola Havana. Tonga soa Alaska. Marozara mampihavana. Razafy Maria. Marie Madeleine. Joseph Antonio. Mena Teresa. James Rando. Franco Razafimbola Havana. Ary Clavien Fruidex. Aloka ny fiainana. Nandrindra sy teo amin'ny lamina ara-teknika, Franco Razafimbola Havana.